Mbola tsara abitsika jiaby. Araka ny fangatahany maro taminareo izay nahita ireo vidéo anankiroa notsaiko teo aloha, sy noho ny fangatahany filoham-pirenena malagasy mba hisian'ny fiaraha-mientana samy malagasy maneran-tany ho fampandrosoana ny tanindrazana iombonana, dia indro ary fa omeko anareo amin'ny teny malagasy kelikely ankehitriny ny fampahafantarana ny harem-pirenena izay otrikarenaka ibony tany rehetra misy ao Madagasikara. Koa eto amboalohany dia tiako ny manamarika fa ito vidéo VCD 2 ito sy ny VCD 3 izay voaka aoriana kely dia totosaiko manokana amin'ny anaran'ny James Mada, géomatique ingénierie ny mining service izy ny Madagasikara, izay ho avy tsy ho ela ao Madagasikara ka anelanelana amintsika malagasy ny fivarotana ny otrikarena rehetra izay hitantsika, ka ho 700 ny vidiny amin'ny tsena iraisam-pirenena farafahakeliny no azonareo malagasy izay mahita ny entana amidy. Ny James Mada dia anampy ihany koa antsika malagasy hamatatra ny otrikarena rehetra misy ao anatin'ny tanitsika. Manana ny traikefanao izany ny ekipan'ny James Mada. Mariko etona ho fantatry ny rehetra fa atolotro maimaipoana ny vidéo, fa kosa isaky ny amoaka VCD isika dia raha misy fikambanana liana dia afaka mifandray amiko izy ireo ka afaka izy ireny mivarotra ny VCD. Fa kosa tandremo fa ny tombony azo avy amin'ny fivarotana dia tsy maintsy arotsaka manontolo ho ao amin'ny kitapom-bola ny fikambanana. Mariko ihany koa fa ny fahalalana rehetra zaraiko etona anaty vidéo dia nalaiko tamin'ny fampahafantarana maro efa lisy, ohatra tamin'ny fiaonam-ben'ny tosain'ny SGF, Société Géologique de France, tamin'ny décembre 2012, na ny journée du pétrole ny karakarainy ominisy ny septembre 2012 ihany koa, na ihany koa avy amina voka-pikarohana maro manokana izay nataoko. Ary farany dia manatitra sahady ny fialan-tsiny koa aho raha toa ka hisy teny vahiny ifangaro amin'ny fanazavako, fa ny antanjoko tompoko dia ny ahazoan'ny rehetra ny tiako ambara, mba tsy ho tompotrano mionana isika rehetra ary izay tsy maintsy bika mahay ny fatambary. Isaky ny amoaka VCD zany aho dia isy ireo fikambanana na association malala-tanana vonona nampy na amin'ny fanatotosana ny VCD na amin'ny fanaparitahana azy, koa ireto misy fikambanana telo nanoana ny fivoahana ito VCD faharoa ito. Voalohany amin'izany ny fikambanana Kores Mada na hoe Correspondre Madagasikara. Izy io dia fikambanana tantanana reny sy raim-pianakaviana maromaro izay samy resy lahatra fa mila mifanometanana isika rehetra ho an'ny reny rehetra manerana Madagasikara. Ka ny adik-asa ataon'izy ireo dia miopana indrindra amin'ny fandraisana an-tanana ny hitady no koresy ho an'ireo zanaka malagasy rehetra latsaky ny 12 taona. Amin'ny alalan'ny internet sy ny fifandraisana maro misy ankehitriny dia mitombo isan'andro ireo malagasy mipetraka amin'ny firenena ty ivelany, ohatra France, États-Unis, Italie, Chine, Indonésie, Russie, Arabie Saoudite, Dubai sy ny maro hafa no vonona hiara-iasa amin'ireo mpikambana ao amin'ny Kores Mada. Ka izy ireny no manolotra ny zana-bazaha avy ety ivelany ho koresin'ireo zanaka malagasy tafiditra ao anatin'ny fikambanana. Faritra 5 no efa hipetrahan'ny Kores Mada ankehitriny ao Madagasikara, Antananarivo, Mahajanga, Toliary, Tamatavy ary Sambava. Koa raha mahaliana anao ny Kores Mada dia afaka manoratra email ianao amin'ny Madame Saoly. Fikambanana faharoa nanampy tamin'ny fanatotosana ny VCD ny coopérative kadety izay any Mahajanga. Ny kadety dia fivondronan'ireo malagasy rehetra izay vonona hiatika ny fampandrosoana ny sehatra tourisme écologique ao Madagasikara. Manana programa iray izay mety haliana antsika izy ireo dia ny ametrahana ao Mahajanga ny atao hoe site balnéaire na toeram-pitsangatsanganana goavana lehibe iray voalohany izay ny fokon'olona ny tompony, ka mihoatra ny 900 ny anjaran'ny fokon'olona ao anatin'ny business goavana be io. Raha manila anao ny kadety dia mifandraisa amin'ny Andriamatoa Emmanuel François. Ary ankasitrahako etona manokana koa ny fikambanana Agir Solidairement izay manohana tsy tapaka ny hetsika rehetra. Karak'izay anaran'izay dia ny tanjona dia nianarana sy hampandroso ny fiarahamonina malagasy amin'ny alalan'ny moyen modeste dont elle dispose, na olona na vokatra na arenaka ibony tany na structure, promotion du développement local, éducation, civisme, reo ny fatoan'ny atikasa rehetra ataony. Miara-miasa amin'ny Kores Mada ny Agir ho an'ireo zanaky ny avy any amin'ny faritra Sambava rehetra, no ihany koa ifanometanana amin'ny James Mada ny Agir ho amin'ny sehatra famokarana ny otrikarena akibony tany amin'ny faritra avaratry ny nosy. Afaka mifandray vatana amin'Andriamatoa Roberto Boutlaybe nareo raha liana na maniry fiara-miasa amin'ny Agir. Dia indro ary ny VCD faharoa izay ampahafantarako ny tapany voalohany ho fanazavana tsotsotra ny tantara jeolojika any Madagasikara, satria tokoa mantsy tsy tonga ho azy ao an-tanindrazana ireo otrikaren'ireo. Dia avy eo hanazava amintsika ny resaka solika na petrolina, hydrocarbure, ary ny tapany fahatelo dia hitondra fanazavana ao momba ny volamena vokatra ao Madagasikara. Averiko mariana etona ihany fa tsy misy foronoko ny zavatra lazaiko, fa na izy ireo nalaiko tamina séminaire sy conférence publique isan-karazany izay natrehako, na izany voka-pikarohana manokana nataoko. Koa raha misy fanontaniana ty tsika petraka dia aza misalasala.
Voamariky ny mpiaroka amin'ny taranja geolojia sy ny minina maro ankehitriny, fa tsy ny firenena rehetra akory no ahitana otrikarenaka akibony tany eto tany. Izay indrindra no mahatonga izara kely amintsika aloha ny tantara satria voafaritra fa anisan'ny firenena ahitana ny sombony amin'ireo tany tena antitra indrindra misy eto amin'izao tontolo izao, izany nositsika Madagasikara. Ary ilay anarana kontinanta izay everiko efa hentsika hoe Gondwana no kontinanta lehibe iray taloha mitondra ny otrikarena hita ankehitriny. Koa toy izao ny tantaran'io Gondwana io rafitinina. Averiko indray anefa fa ny sisa tavela tamin'ny fisarahan'ny Gondwana izany dia mandrakotra ny ampahatelo ny tany kontinanta enina misy ankehitriny, ka ao amin'ireny tany antitra sombony Gondwana ireo no ahitana ny 900 ny otrikarena akibony tany misy sy hita ao amin'izao tontolo izao. Raha ny voka pikaroana misy izany no zoina dia ny kontinanta misy voalohany teto tany dia natsoina hoe Colombia. Raha 2014 ny taonantsika amin'izao fotoana izao, izany hoe taty aorianan'i Jesoa Kristy, dia tany amin'ny taona 2 miliara talohan'i Jesoa Kristy no nisiany kontinanta voalohany Colombia io. Dia lazain'ny mpikaroka ihany koa ary fa nisy fotoana niparitaka nitesaka io Colombia io, ka avy eo dia nitambatra indray ka nanome Rodinia izay niforona tany amin'ny taona 1 miliara talohan'i Kristy. Hita eo amin'ny saritany ambony akavia manga io ny saritany ankehitriny taona 2014, ary ireo anilany ny mety ho saritany fahizay taona 2 miliara sy taona 1 miliara talohan'i Kristy. Dia jereo fa nataoko anaty boribory mena fa efa nisy Madagasikara tamin'izany fotoana 2 miliara na 1 miliara taona talohan'i Kristy izany. Tandremo anefa fa tsy mbola nisy ny olombelona tamin'izany satria efa taty aoriana be vao nisy isika, ary tena voahaingana raha ny tantaran'ny tany no jerena satria vao tamin'ny 195,000 taona lasa talohan'i Kristy hatrany no nijoro voalohany ny olombelona, ary taty Afrika no toena ahitana azy. Dia niparitaka indray izany io Rodinia io tamin'ny taona 650 millions talohan'i Kristy, dia avy eo indray ny fanatona ny tambatra, ka teo no teraka ny kontinanta lehibe efatra, ny Gondwana, ny Laurentia, ny hoe Siberia ary ny Baltika. Hitantsika eo amin'ny sary izany ny fampisehoana tsikelikely ny fitambaran'ny Gondwana. Ny Gondwana izay ratsorina dia fitambaran'ny sombony amin'ny Amérika du Sud, Afrika, Australie, Antarctique, Europe atsimo, Chine ary Madagasikara dia teo voany foana nandritry ny fitambarana. Hitantsika nasiako boribory mena eo amin'ny sary. Dia ny taona 550 millions talohan'i Kristy dia nisokatra indray ny ranomasimbe natsoina hoe Lapertus izany, ka nampisaraka ny kontinanta roa Gondwana sy ny Laurentia. Dia araka izany dia nietsika ny Gondwana ka nampidiny iray koa ny ranomasimbe natsoina hoe Reika. Dia izay fitambarana vaovao izay nitranga tamin'ny taona 360 millions ka hatramin'ny 295 millions talohan'i Kristy izay, sy ny fihidiny ranomasimbe hafa indray antsoina hoe Oral tamin'ny taona 295 millions ka hatramin'ny 250 millions talohan'i Kristy hatrany, nahatonga indray izany ny fiforonan'ilay kontinanta malaza hoe Pangée. Dia hatramin'ny taona 205 millions ka hatramin'ny 135 millions dia nevaky indray ilay Pangée, ka io miova tsikelikely manatona ny sarin'ny kontinanta enina misy ankehitriny io ny tany. Mariko fa raha mitsangatsangana eny isalo sika na eny amin'ny tsinginy Bemara dia maheno ny tantaran'io Pangée io tantaraindreo gida. Koa ataoko sangisangy amaranana fanazavana ny tantara dia mba apetrako ny fantaniana hoe rovina indray reny misy ny fivakisana manaraka eto tany ka anaparitaka indray ny kontinanta enina efa misy ankehitriny. Dia ito ohatra asehoko atsika ny saritany mampiseho tsikelikely ny fisokafan'ny lakan-dranon'i Mozambika, izay naharitra fotoana lavalava ihany raha oharina amin'ny taonantsika olombelona, kanefa fohy raha oharina amin'ny fiforona ny tany. Hitantsika eto amin'ny famaritana ny dikan'ireo litera voasoratra ao amin'ny saritany sy ny anaran'ilay mpikaroka namoaka ny voka-pikarohany. Ary hitantsika izany fa niatomboka tamin'ny taona 200 millions talohan'i Kristy ny fivakisana ka hatramin'ny taona 176 millions teo eo. Dia hitantsika etona koa avy eo ny fisokafan'ny ranomasimbe indianina, izay hita etona fa niatomboka teo amin'ny taona 93 millions talohan'i Kristy teo eo ka mitohy hatrany nikisaka hatramin'izao fotoana izao. Mbola averiko fa taona millions maromaro daholo ireo no nitranga talohan'i Jesoa Kristy, izany hoe naterahan'i Jesoa Kristy ny taona aotra raisin'ny fikarohana rehetra ho fitaratra na referansa amin'ny taranja fikarohana geolojia. Dia iverenako amin'izay ary Madagasikara, ka alaiko ohatra ny faritra atsimo izay nanaovako ny fikarohako rehetra fony izao nanao niteziko nivoaka tamin'ny taona 2009. Ny vadibe hitantsika ankehitriny amin'ny faritra atsimo iny dia fataro fa vadibe niforona tamin'ny fivoronan'ny Gondwana no saika maro. Izany hoe jereo ilay nazavaiko teo aloha kely, tany amin'ny taona 600 millions 500 millions talohan'i Kristy tany daholo izany izy ireny no niforona. Hitantsika eto amin'ny sary eto ankavia ny mety ho firafitry ny tany amin'ny ankapobeny. Hitanay mpikaroka tamin'ny voka-pikarohanay nefa fa ireo vadibe hitantsika tongotra ety ambony ankehitriny ao atsimon'i Madagasikara
dia ireo vatobe niforona tany ambany tany lavitra be tany daholo, izany hoe misy efa ho 30 na 40 kilometra ny tany sy ny vato lasa teo ambony. Ireo reny gneiss, granita be vata be hitantsika rehetra eny atsimo reny, le roche métamorphique et roche intrusive. Dia niforona tamin'ny andro Gondwana daholo zany izy ireny tany ambany lavitra be tany, fa izay no tafakatra aty ambony ankehitriny. Dia tamin'io fikarohana tezy nataoko nivoaka tamin'ny 2009 ihany koa aho, dia namatitra ireo atao hoe zone de cisaillement any atsimo, izay indro azavaiko. Rehefa miforona zany ny Gondwana, dia nifanatona ireo tany amoron'azy, ireo continent, dia tany ambany tany amin'ny 30 na 40 kilometra nefa, dia tsy mafy be karaha le vato be ety ambony misy fa malemilemy karaha chewing-gum reny daholo ny ao ambany ao. Ka fantatra fa rehefa kaperitra ny Gondwana, Madagasikara teo afovoany foana, dia nikaperitra karaha zay koa zany ireo vatoko karaha chewing-gum tany ambany tany. Ireo tsy mitovy anefa ny amafon'ireo karazam-bato misy, no koa tsy mitovy ny hery fanapiretana nisy, ka nisy faritra maromaro hita fa voaporitra mafy be kokoa noho ny hafa. Dia hita mihitsy amin'ny saritany satelita ireny faritra voaporitra mafy be ireny. Hita fa mamaritra toerana maromaro izy ireny, fa ny mampiavaka azy dia lavalava manaraka nitsy ny fampiretana daholo izy ireo. Dia ireny no atao hoe zone de cisaillement ho an'ny mpikaroka, izany hoe ireo toerana izay niaran'ny fampiretana mafy indrindra tao ambany tao fa izay. Ka tafavoaka ety ambony izy amin'izao fotoana izao. Ka arak'izay dia fomba roa no ahafantarana ny zone de cisaillement. Ny voalohany dia araka ny lazaiko ao ambony, ny saritany sy ny sary satelita no jerena sy tadiavina ireo faritra miendrika vohitra lavalava mijaridina mitambatambatra, toy ny hita eto amin'ny saritany eto ambony havanana. Dia rehefa jerena eny toerana ireo zone de cisaillement ireo, dia hita ihany koa fa ny faritra tena voaporitra dia ahitana vongam-bato mijoro mahitsy mijaridina tahaka ny rindrina. Ka anisan'ny mampiavaka azy ireny koa ny fahitana amin'ny faritra sasany ny grenat mena na piropy, izay hita mazava amin'ny sariny fa tena voafisaka sy voasitona toy ny chewing-gum, tahaka ny hitantsika eo amin'ny sary ambany havanana. Dia antanysika hoe inona ny ifandraisan'izany rehetra zany brisy amin'ny otrikaina mila trandrahana. Dia lazaiko etoana fa amin'ireny faritra atao hoe zone de cisaillement ireny zany no tena nikoriana tany ambany tany ny ranom-bato mitondra ny otrikaina maro. Anisan'ny toera ahitana ny otrikaina zany izy ireny, ohatra amin'izany ny volamena sy ireo metaly maro ilaina amin'izao fotoana izao. Dia arak'izany asa raha mba fantatsika fa efa maro ny otrikaina fantatra sy miely maneran-tany fa misy eto Madagasikara. Satsionana fotsiny reto 30 nasehoko eto amin'ny sary, izay sombin-tsaritany niarako navoaka niaraka tamin'ny gazety malaza, ka indro tanysaiko amintsika. Ankoatra ny volamena hitantsika amin'ny teboka mena etona, ka ho resahantsika any amin'ny tapany fahatelo amin'ny vidéo, dia io koa ny uranium voafaritra amin'ny loko mavo ny toerana misy azy. Ny solika pétrole izay voafaritra amin'ny loko manga ny misy ny toerana efa misy mitrandraka. Dia io teo koa izany fa misy ny barytine ao andava-toera, ahitana veine de cuivre varahana sy quartz ao iarana, ahitana ilmenite eny amin'ny plage dune ao Sambava, ahitana bauxite vato mitondra ny aluminium rangaka, ny chromite any Mahikiry, ny plomb ao Besakay, ny ilmenite eny amin'ny plage Pitano Sainte Marie, ny chromite ao Andriamena, ny chromite ao Ranomena, ny graphite ao Ambalarondra, ny vy na fer sy nickel ao Ambatovy, ny graphite ao Marivity, ny lignite schiste bitumineux ao Sambaina, ny vy fer ao Fastara, nickel ao Valzoro, ny cuivre ao Besako, ny ilmenite sy ny monazite ary zircon eny amin'ny plage du Fort Dauphin, ny kaolinite ao Ampotaka, ny graphite manganèse grenat ao Pani, ny vy fer ao Betioky Sud, ny charbon ao Sako, ny vy fer ao Bekisopa, ny beryl colombite ao Pandramaika Malakial, ny cuivre ao Ambatvarahana, ny biotantal sy ny jamais isan-karazany ao Atsirabe Tasy, ny bitume ao Bemilanga, ny gypse ao Akay, ny vy fer ao Soalala, ny beryl colombite ao Berere ary bauxite ao Analavory. Dia tsara ihany koa ny ahafantarantsika malagasy isa-paritra fa efa miroso dia miroso ny teknôlôjia ankehitriny, ka efa tafiditra anatina ordinateur daholo ireo karazana otrikaina misy manerana Madagasikara. Etona zao dia asehoko fa misy 209 isan'ireo otrikaina ananako lisitra ao anatin'ny ordinateur ako ankehitriny, ka misy 7016 ny teboka azo amaritana azy eo amin'ny saritany Madagasikara. Dia tahaka ny hitantsika eto, dia afaka anotaniana fotsiny ny ordinateur hoe aizany zao dia tonga dia mamaly manondro amin'ny saritany izy. Ohatra etona nanontany aho zao hoe aizany ahitana ny otrikaina atao hoe volframitra, dia tonga dia asehony amin'ny teboka manga ny misy azy hitantsika eto amin'ny saritany eto ankavia. Dia tsara koa ny ahafantarantsika malagasy manerana ny nosy ho an'izay mbola tsy mahafantatra fa tamin'ny taona 2000 no nipetraka ara-dalàna ny BCMM Bureau du Cadastre Minier de Madagascar, izay rafitra tokana natao ho an'ny meny permis sy ny titre minier rehetra manaraka ny lalàna code minier
izany hoe ny BCMM no manome ny fahazoan-dalana hitrandraka ny minina ao Madagasikara. Dia ny fomba fiasany dia tsotra, le premier venu premier servi. Izany hoe izay tonga voalohany any amin'ny BCMM no mahazo fahazoan-dalana hitrandraka ny erenakibony tany hitany. Hitantsika eo amin'ny saritany anefa fa raha ny fanadihadiana nataoko tamin'ny taona 2009 no jerena dia saika ny efa sa manila ny nosy Madagasikara no efa rakotra lasan'ny olona ny fahazoan-dalana na perlinigné. Izany hoe efa vita taratasy tao amin'ny BCMM daholo izy ireo dia efa azy ireo ny fitrandrahana fa tsy an'ireo olona eo ambonin'ny tany velively. Raha misy karazany efatra ny fahazoan-dalana dia ny PRE no natao ho an'ny vahoaka madinika. Dia io hitantsika io anefa fa mandrakitra fotsiny ny efatra faingo 10,100 ny velarana nosy ny PRE ireo miloko mainty eo amin'ny sary. Ny ambiny zany ny PR, permis de recherche, sy ny PE, permis d'exploitation, dia natao ho an'ireo olona efa manana orinasa lehibe daholo izay mandrakotra ny 7,100 ny velarana Madagasikara ankehitriny. Etona dia ataoko fanamariana fotsiny sady etiko amarany tapany voalohany ito fa raha nangataka ny tompona andraikitra ao amin'ny BCMM ny tenako tamin'ny volana febroary ka iandrasako valiny ankehitriny dia tsy hoe mitady seza sanatria fa manana programa matotra vita ketrika aho ka ny fanampiana sy ny fampirisihana ny malagasy tompo-tany razana rehetra isa-paritra izay liana te hitrandraka no votoatin'izany programako izany. Ary voafaritra ao anatin'io programa io fa anatin'ny enim-bolana monja dia tokony hisy vokany manerana ny nosy io programa io. Efa nolazaiko tao amin'ny pejiko Facebook izany tamin'ny volana febroary teo. Ampirisika ny malagasy rehetra aka ny PRE ny tanjona ny malagasy rehetra isa-paritra maniry mba te hitrandraka. Dia ny faritra Dego sy ny faritra Majunga no heveriko anombohana io atikasy io. Koa dia miandry izay valiteny zany sika afahantsika mijery ny fomba hafana manatanteraka io programa io. Dia izay ihany koa ny idirantsika amin'ny tapany faharoa. Ampahafantarako anareo ny kely mba fantatro momba ny solika na petrolina na hydrocarbure. Mariko hatrany fa tsy tantaran'ny foroniko no ambarako etona fa ohatra ny resaka solika dia saika nalaiko tamin'ny fampahafantarana nataon'ny ministra tao amin'ny Carleton tamin'ny volana septambra 2012 nondro asehoko atsika ny sombony. Fonom-bola zazy izahay dia efa nalazy be molanga sy tsibororo. Koa indro ankehitriny aleo ny sary no ampiteneniko. Nampifanindriko etona ny image satelita sy ny carte géologique. Hitantsika voafaritra ao anatin'ny cadre mainty eo amin'ny sarin'ny Madagasikara etsy ambany ankavanana ny toerana misy azy io ho an'izay mbola tsy mahafantatra. Ilay faritra nataoko anaty boribory mena izany no mamaritra marina ny toerana misy Antsimiroro. Marina fa tsy dia lavitra ny plateau de Bemara izy io, latsaka 500 km fotsiny. Ny tsipika mainty no mamaritra ny sisiny Bemara. Ary ny tena matalanjona dia ny saritany géologie natao tamin'ny taona 1935 5,700 dia efa nilaza ny fisian'ny solika amin'io faritra io. Ohatra hita mazava voafaritra amin'ny loko manga ao anatin'ilay saritany ny bitume izay tazantsika amin'ny loko mainty. Dia rehefa nijereko malakilaky anefa ny saritany sy image satelita dia misy tsy ampy betsaka ilay saritany géologie. Ohatra ireo fakisana na fay rehetra eo amin'ny faritra Bemara dia misy tsy ampy betsaka ohatra ny hita nataoko loko mavomavo eo amin'ny sary. Misy série de fay fivakisana marobe zany tsy voafaritra manaraka io direction io. Mariko anefa fa araka ny hitantsika eto amin'ny sary voadidina loko mena dia ny fahafantarana ny toerana misy ny solika dia miankina amin'ny ampahany amin'ny fahafantarana ny fipetraka ireo fivakisana na fay rehetra ireo. Dia raha jerena ny zava-misy ao amin'ny omnisy, ny données ao amin'ny omnisy, dia hita fa tamin'ny taona 2004 efatra sy roa arivo no nivoaka voalohany ny akamaroan'ny titre pétrolier na fahazoan-dalana mitrandraka ny solika ao Madagasikara. Dia nisesika hatramin'ny taona 2008 talohan'ny crise politika. Dia hitantsika eo amin'ny saritany daholo ny anaran'ireo orinasa mitrandraka izay saika vahiny daholo. Dia samy naka ny anjarany daholo zany izy rehetra. Mila dinitsika malagasy lalina nefa ny voasoratra ao anatin'ny lalàna misy. Voalohany dia voasoratra hatrafan'ny filoham-pirenena ekeny izao tontolo izao no manome fahazahoan-dalana par décret ny fikarohana sy ny fitrandrahana ny solika ao Madagasikara. Ary hitantsika eto ambany ny feim-potoana mamaritra ny fahazoan-dalana isa-tsokajiny. Ohatra izany raisiko, raha tamin'ny taona 2004 efatra sy roa arivo no nahazo ny taratasy fahazoan-dalana ny orinasa dia manana 20 taona izy nanaovana fikarohana voalohany, izany hoe hatramin'ny taona 2012 2010 sy roa arivo. Dia avy eo manana roa taona indray izy hanavoazana ny taratasy fikarohana hatrany, izany hoe tapitra ny taona 2014 efatra ambin'ny folo sy roa arivo ny fahazoan-dalana mikaroka. Dia manomboka eo amin'ny 2014 io dia tsy maintsy mamokatra izy ka mila indray fahazoan-dalana avy amin'ny filoham-pirenena.
maharitra 5 ka hatramin'ny 5 taona ny fotoana amin'ny karany ary azo ny ampiana 5 taona dia avy eo izy vao miditra amin'izay maka indray ny fahazoan-dalana hitatitra izay mitovy ihany koa amin'ny fitrandrahana ny faharetany. Dia mamela ahy ianareo hiverina indray amin'ny resaka géolojia. Hitantsika eto fa nataoko tableau amin'ny farany havia ny famitinana ny fotoana géolojia izay nisy hatramin'ny foronan'ilay continente Gondwana ny resahako teny ambony. Vakitsika eto amin'ny tableau ohatra hoe Cambrien ny amin'ny taona talohany 570 millions ary eo amin'ny farany ambany hoe pré-Cambrien. Dia rehefa miakatra tsikelikely sika mamaky ny tableau dia hitantsika fa miena ny taona satria mihamanatona ny fotoanan'i Kristy, taona ohatra référence ilay calendrier. Izany hoe hita eo amin'ny farany ambony ohatra ny quaternaire izay mizara ho roa Holocène sy Pléistocène. Dia avy eo rehefa mikisaka miakavanana isika dia voafaritra manaraka anatin'ny tableau ny zavatra nitranga isaky ny fotoana voafaritra. Dia jarajeretsika dia miverimberina foana ilay hoe extinction des êtres vivants na hoe fahafatesany zava-mananaina rehetra eto tany. Dia raha mikisaka miankavanana ihany sika dia nasehoka etoana amin'ny fanandify amin'ny fotoanany avokoa ireo fotoana nampisin'ny solika pétrole izay fantatra eto Madagasikara. Ohatra hita etoana izany fa ny solika Tsimorolo Milanga dia niforona tamin'ny taona 360 millions ka hatramin'ny 260 millions talohan'i Kristy. Dia raha mandinika io tableau isika dia hita fa isaky ny aorianan'ny fotoana atao hoe extinction des êtres vivants na hoe fahafatesany zava-mananaina rehetra no misy ny fiforonan'ny solika na pétrole izay rariny satria indro ampatsiahiviko fa ny solika na pétrole dia fiangonan'ireo atao hoe composé organique izany hoe ireo zava-mananaina impotika sy loha no miangona anaty réservoir anankiray. Tadidilo ilay sary nasehoako misy fay na fivakisana eo ambony rehefa miresaka amin'ny Tsimorolo Milanga iny aho. Dia ny mahaliana etoana ka zaraiko aminareo dia ny saritany nataoko napetrako eo amin'ny farany ankavanana dia mampiseho ny saritany géolojika amin'ny Madagasikara ka nataoko mainty ranoray ny vatobe eo ambany antitra indrindra. Fa kosa nataoko miloko mena mihamavo ka miamaintso kelikely ny tany miforona tamin'ny taona 400 millions ny makaty. Dia diniotsika fa saika hita tazana ety ambony daholo ireo tany sy vato rehetra mipetraka ny sesy. Hitantsika ny taona néo-pernien ka hatramin'ny taona quaternaire izany hoe rehefa miakandrefa isika dia mihatanora ny vato hitantsika ety ambonin'ny tany. Tombony lehibe ho an'i Madagasikara ny fisiany ety ambony ireo karazam-bato mifanaraka amin'ny fivoaran'ny tany ireo satria hita miaraka amin'izay ihany koa ny otrikairena rehetra nisy isaky ny fivoaran'ny tany. Izany hoe tsy ny solika ihany fa maro koa ireo otrikairena hafa misy isaky ny ambaratonga ny tany. Ny tombony anankiray faharoa koa dia izao. Fantatsika fa mahatratra ny 587 040 km/h velaran'i Madagasikara. Dia indro anefa seho amintsika fa mahatratra mihoatra ny 820 400 km/h ny fitambaran'ny velarana tanety sy an-dranomasina mitambatra izay mety ahitana ny solika pétrole sy hydrocarbure ho an'i Madagasikara. Hitantsika eto amin'ny saritany ny fijozarana azy isa-paritra dia ny faritry Morondava ny lehibe indrindra misy velarana mihoatra ny 560 750 km/h izany hoe Morondava rery fotsiny dia efa saika mitovy amin'ny velaran'i Madagasikara iray manontolo. Dia ito ny tena nahaliana ka natongana moka ny vidéo. Mba fantatsika malagasy ve fa tena tompotrano io isika fa efa vitany Amerikanina USGS akady eny ny hoe firy baril ny pétrole mety ho hita amin'io faritry canal de Mozambique io e. Efa vidian'izy ireo ny fikarohana momba izany ary ny mahafinaritra dia mangarahara transparent tanteraka ny Amerikanina ka omeny hitany izay te hahafantatra izany ny voka-pikarohan'izy ireo. Hitantsika eto amin'ny internet eto amin'ny roy eto ambany ohatra ny ahafahana manao téléchargement io document io. Dia voalaza ao anatin'io document io izany fa mety ahitana hatramin'ny 27,6 billions izany hoe 27,6 milliards ny isan'ny baril ho azo amin'ny lakan-dranon'ny Mozambika. Ary fantatr'izy ireo fa ny faritry Morondava irery fotsiny mety azoana hatramin'ny 10,75 milliards izany hoe ny tokony ho an'ny malagasy io 10,75 milliards de baril io. Dia napetraka eo ambony amin'ny ankavanana ny famaritana ny fivoaran'ny vidin'ny baril amin'ny teny iraisam-pirenena. Izany hoe hatramin'ny taona 2011 lasa teo dia tafakatra ambony $100 ny baril iray. Dia manasa antsika rehetra mba hiaraka anao kajy kely miaraka amiko. Ny 1 billion de baril zany dia midika ho 1 milliard de baril. Raha azo amidy ho $100 ny baril iray. Ho an'i Madagasikara dia voafaritra fa misy 10,75 milliards de baril izany ao Madagasikara. Izany hoe 1000 milliards de dollars no vidiny. Anjarantsika malagasy mamadika azy amin'ny ariary, asa ohatriny. Dia raha misy 22 millions isan'ny malagasy ankehitriny, dia ataovy ny kady tsotsotra
fa afaka atao hoe 48,000 $ isan'olona malagasy zany ny mbola vidin'ny solika mety ho vokatra ao Madagasikara raha ny famaritany Amerikanina USGS no jerena. Ny fikarohana solika hydrocarbure eny amin'ny sisitany no resahako hatreto. Fa kosa raha mandinika ny saritany geolojika amin'ny Madagasikara, marihiko fananako daholo ny saritany rehetra momba Madagasikara, dia nahitahita eto Tsambaina ito ka nahatsikaritra zavatra hafa izay indro zaraiko aminareo. Indro eo fovoan'ny sary ny saritany geolojika ny faritra Antsirabe Tsambaina tiako resahana io. Nataoko anaty boribory mena ny famaritana an'Antsirabe, dia avaratry ny saritany nataoko anaty boribory manga i Tsambaina. Voalaza ao anatin'ny saritany fa nahitana bitume izany eo atsinanan'ny Tsambaina, nofaritako etoana amin'ny kintana mainty, ka tao anatin'ilay tany miloko marron matroka eto amin'ny saritany nahitana azy, mitondra ny anarana hoe N1 na Néogène 1, ilay tany miloko marron matroka io. Dia ny mahaliana dia ahitana tany N2, izany hoe Néogène 2 ihany koa ka midadasika be amina kilometatra maromaro eto amin'ny saritany, miloko marron mazava. Netomboka eny Tsambaina ka hatrany Antsinanana Antsirabe, izany hoe mihoatra ny 20 km ny halavany ary mahatratra 5 km mahery ny hatsakany. Dia indro naveriko etoana akavanan'ny sary ny calendrier géologique ahitana io Néogène io. Ary hitantsika eto fa mizara roa tokoa ny Néogène, Néogène 1, N1, izany no mipetraka voalohany, izany hoe ilay atao hoe Miocène, izany hoe ilay miloko marron matroka eo amin'ny saritany. Dia ny Néogène faharoa N2 mipetraka faharoa dia ilay Pliocène, izany hoe ilay miloko marron mazava midadasika be, hitantsika eto amin'ny saritany afovoany. Dia rehefa jerena koa ny saritany sy ny sary satelita, dia hita fa misy faritra fivakisana, fay lavabe amin'io faritra io. Etoana dia nataoko amina tsipika mainty tapatapaka io fay io. Dia ho antsika mianatra ny atao hoe fay na fivakisana, dia fantatsika fa maro karazana izy ireny. Dia indro napetrako sary eto ankavanana amin'ny sary hitantsika. Koa raha fantatra izany fa ny N1 dia ao ambanin'ny N2. Ny fanontaniako voalohany dia hoe misy N1 ve ao ambanin'io N2 mivalapatra be ao Tsambaina io, le miloko mavo mazava, misy N1 miloko matroka ve ao ambaniny ao. Ny ahafahana mamaly izay fanontaniana izay dia ny fahafantarana ny karazana fivakisana fay misy eto. Dia raha tahina ka misy N1 ao ambany ao, dia ny fanontaniako faharoa dia ahitana bitume koa ve ao anatin'io tany N1 ao ambany ao io? Sa tena solika, sa inona no mety hitantsika ao anatiny? Dia izay no amaranako ny tapany faharoa, ka fitiniko amin'ny fanontaniana io hoe ohatrinona reny mba tombony ho azo ilay malagasy lambin-dahatsotra any amin'ny faritra amin'reto trandrahanina be maro reto. Sa ve dia sanatria hiaraka hira indray isika ny hira maleo manao hoe Fanfanatenana efa miena mitsolompy fa tsy misy fahatsarana izay mety fiovana efa zary nofinofy. dia indro hiditra indray ary sika ny tapany fahatelo farany amin'ito video VCD ito dia ny resaka volamena. Raha vao miresaka volamena sika dia everiko fa sarina vehivavy manivana daholo no ao an-tsaintsika araka lita eto amin'ny sary, kanefa indro ampahafantariko atsika fa tsy tokony ho vovoka volamena intsony no eritreretintsika fa tonga dia vongana volamena tahaka ny eto amin'ny sary, ka tonga dia ny tsena maneran-tany no atao tanjona, satria nahoana hoy nareo indro ary hazavaiko. Saika ahitana volamena daholo ny faritra maro eto Madagasikara, ary raha ny voka-pikarohako ny natambatra dia miisa 2288 valopolo nisan'ny toerana misy volamena ao Madagasikara, ka nofaritako ho teboka mainty eto amin'ny saritany. Dia indro asehoko atao kavanana koa ny mety ho vidin'ny volamena amin'ny tseny iraisam-pirenena, izany hoe 31 ka hatramin'ny 41 euro eo eo ny vidin'ny 1 grama. Raha avadika amin'ny ariary sy ny franc malagasy dia eo amin'ny 500 000 francs malagasy eo eo izany ny grama. Dia indro koary
toerana telo no entiko azavaina atao anatin'ny VCD isaritana ny saitsika amin'ny resaka volamena. Dia i Mananjary, i Dabolava ary Ambanja. Raha sokajiana izany dia hita fa misy karazany efatra ny endriky ny tany mety ahitana ka hitrandrahana volamena eto Madagasikara. Ny faritra Atsinanana Mananjary no ahitana indray miaraka ireo famaritana efatra ireo, ka indro azavaiko tsirairay. Meloha izany anefa dia tsara ihany ny ahafantarantsika malagasy maneran-tany fa efa tamin'ny taona 1912 romby folo sy sivinjato sy arivo no nilaza ny mpikaroka frantsay antsoina hoe Levaty tao anatin'ny boky nosoratany ho an'ny gouvernoura mpitantana amin'ny Madagasikara tamin'izany fotoana izany fa mihoatra ny 581 kilo raika amin'ny valopolo sy dimanjato kilao isa-taona ny volamena mety ho azo amin'ny faritry Mananjary io. Fitrandrahana tsotra tsy mampiasa fitaovana industrialy nampiasaina tamin'izany fotoana izany. Hita eto amin'ny sary izany, napetraka eo ambonin'ny saritany satelita, ny famaritana ireo toerana mety ahitana volamena rehetra izay nataoko amin'ny teboka mena ao amin'ny faritry Mananjary. Nofaritako amin'ny loko mainty, etona ireo toerana misy ireo vatobe gnesy antitra be ny taona 3,5 miliara talohany naterahan'i Kristy. Dia nofaritako amin'ny tsipika mavo ireo toerana antsoina hoe zone de cisaillement, izay fanazavaiko ihany koa teo aloha ny atao hoe zone de cisaillement, izany hoe raha veriko ireo toerana mahitsy fatrarany hery rehetra raha nisy ny fanapiretana ny continent Gondwana fahiny fony 600 ka hatramin'ny 450 millions de taona talohan'i Kristy. Ary nofaritako amin'ny tsipika tapatapaka amin'ny loko fotsy ny olatra fivakisana tavela na ireo fay noho ny fisarahan'i Madagasikara sy Afrika, izany hoe ny fisokafan'ny lakan-dranon'i Mozambika sy ny fisokafan'ny ranomasimbe Indianina. Izay fanazavaiko ihany koa teo aloha raha tadiditsika. Koa indro ary no fanazavako ny sokajy voalohany ahitana ny volamena dia ao anatin'ilay vatobe antitra be 3,5 miliara ny taonany. Misy karazany maro ireo vatobe hita ao Madagasikara hoe antitra be. Raha ny voka pikaroana ny zoina dia araka rehefa nolazaiko teny am-boalohany dia samy manana ny taonany fironany sy ny nampivongana azy avy izy ireny vatobe ireny eto ambonin'ny tany. Ny antitra indrindra fantatra hatreto ao Madagasikara izany dia mitaona 3,5 miliara ny taonany talohan'i Kristy sy namaritana ny fironany. Saiky ny faritra Atsinanana iny no ahitana an'ireny vato antitra be ireny, ary anisan'izany io nifaritako amin'ny faritra miloko mainty eto amin'ny sary faharoa eto ka izay ny karazany irony antsoina hoe gnesy izy io. Anisan'ny toetra manokana ananan'ireny vatobe antitra amina miliara taona ireny ny fahitana ao anatiny izany ny otrikarena toy ny volamena. Saingy miparitaka tanteraka ao anatin'ny vatobe izany ny volamena ka mila lalinina kaiky ny firafitry ilay vatobe vo azo fantarina hoe aiza na aiza ny tena mitangorona ny volamena ao anatiny. Dia averiko ampatsiahivina indray fa io vatobe hitahantsika eo ambonin'ny tany io dia vaton'ny forona sy ny vongana tany amin'ny 30 km 30 km miditra any ambanin'ny tany taloha. Hatramin'izay 3,5 miliara taona mahery lasa izay zany dia efa nisy vato sy tany efa ho 30 km mahery ny ateviny lasa nyrika tsikelikely teo amboniny teo. Ary mbola nivoka pikaroana ny milaza fa mbola misy ihany koa nefa 35 km eo na 530 km mahery tavela ao ambany ao raha ny faritry Mananjary iny no ndresahana. Maritako etoina koa fa akoatrany ao Mananjary dia misy ireo toerana hafa koa hitrandrahan'ny orinasa ireny volamena ao anatina vatobe antitra be ireny. Ohatra amin'izany koa ny Dabolava izay resantsika orena kely eo, Maivatanana izay fantatsika malaza be tokoa fa be volamena sy ny faritra Tsaratanana torak'izany koa. Ny sokajy faharoa ahitana ny volamena dia ao anatin'ireo atao hoe zone de cisaillement. Karaha tadiditsika ny fanazavako ny firafitry ny tany teo aloha dia izay nisaritako atsika amin'ny sokajy faharoa mety ahitana volamena ao Madagasikara ity. Averiko ampatsiahivina indray fa nivoka pikaroako tamin'ny taona 2004 no nilazako fa azo averina ho toy ny spongy na éponge ny vatobe tany ao ambany ao. Izany hoe ireo mitoetra any amin'ny alalina 30-30 km mahery. Mafana dia mafana izy ireo satria mety ho tafakatra any amin'ny 700 degré Celsius amin'ny toerana sasany ny hafanany. Noho izany misy ny mitsonika fa tsy ny rehetra kanefa ka izay mitsonika dia mikorina ao anatin'ilay vatobe toy ny rano mikorina anaty éponge. Dia mandroaka izay arena kibony otrika arena rehetra azo rofiny eny an-dalana. Dia averiko ampatsiahivina indray ny tantara fa taloha fony 600 ka hatramin'ny 450 millions taona talohan'i Kristy dia kontinanta lehibe iray atao hoe Gondwana nisy, ary iny no nivaky tsikelikely ka nahatonga ny kontinanta enina ankehitriny. Raha ny saritany ny zoina tadidiotsika ilay ny fanavoakako teo aloha teo dia tafalatsaka tanteraka teo afovoan'ny Gondwana i Madagasikara
izany hoe raha misy ny fivakisana na fiporetana dia Madagasikara no nianjadin'ireo hery rehetra ireo teo afovoany teo. Dia mikorina manaraka izay fitoerana izay koa izany ny ranom-bato mafana mitsonika rehetra ka mitondra sy mandroaka ireo vato sosy metaly sasany ary indrindra ny volamena ho an'ny faritsy Mananjara ito. Dia alaivintsika tsaina ny anankiray ny hoe éponge anankiray izany a ka poretina ny sisiny anankiroa. Mazava ho azy fa miporitaka eny afovoany ny ranom-bato ka ny volamena izany dia iraikitra amin'ireo faritra afovoany ireo. Aveko ampatsiahivana ny fanlazaiko teo aloha fa ino no atao hoe zone de cisaillement, izany hoe ireo toerana mahitsy fatarany hery rehetra raha misy ny fanaporetana ny kontinanta Gondwana dia ao ihany koa izany no mipetraka ireo otrik'arena izay nentin'ireo ranom-bato nikorina. Dia izay sary mahitsy lava tsy tapaka izay no tadiavina rehefa mandrafitra ny saritany amin'ny alalan'ny sary satelita ka io no faritako amin'ny tsipika mavo izy eto amin'ity sary ny faritra Mananjara ity. Mariko etona fa efa ampiasain'ireo orinasa mikaroka volamena any amin'ny faritra andrefany Afrika io teknika io ary tena mahomby hikarohana ny volamena. Eto Madagasikara dia efa manomboka ao anao izao koa ny orinasa sasasany mikaroka volamena, ohatran'izany ireo efa manana permis mitrandraka amin'ny faritra Siozy iny. Ny sokajy fahatelo indray ahitana volamena dia anatin'ny ranom-bato ilay atao hoe quartzita izay matetika entin'ny olatra fivakisan'ny tany na fay ka manaraka nitsin'izy ireny. Dia mitovy ihany ny tantaran'ny tany raha ampatsiahiviko. Ka rehefa voaporitra Madagasikara tao anatin'ny kontinanta be Gondwana dia nivaky lakan-drano Mozambika ny taona 180 millions talohan'ny Kristy. Dia avy eo ny taona 90 millions talohan'ny Kristy indray sokatra indray ny ranomasimbe indianina. Asa raha tadiditsika ilay fanazavako teny aloha. Dia ireo fivakisana roa lehibe ireo dia namela olatra fay teo amin'ny tanindrazana izay faritako amin'ireo tsipika tapatapaka fotsy eto amin'ny sary. Tsara ho fantatra nefa fa mitondra hafanana indray koa io fivakisana io ka nampitsonika ny vato be indray ka mampisy fikoriana ny ranom-bato vaovao hafa indray. Tsy dia nafana loatra nefa ilay hafanana noarina amin'ilay hafanana teo aloha ka ny quartz fotsiny no mitsonika ary mandroaka ireo volamena eny amin'ny andalovany mandra-bovongany indray. Izay zany ilay sokajy fahatelo mitondra ny volamena. Ary sokajy fahaefatra farany dia eny anaty sakasakany renirano na fasika mipetraka ka le alaina misivana ohatran'ilay hitantsika tamin'ny sary fampidirana nasehoko teo. Ary farany zany dia mazava ho azy fa ireo tany sy vato rehetra potika dia mikorina anaraka ny renirano sy ny sakasaka rehefa tonga ny orana na mientin'ny rano rehetra ka ireny ny saika fotika iorenan'ny fitrandrana volamena misy eto Madagasikara hatramin'izao. Io ilay atao hoe manivana dia mahazo. Saika ny ankamaroan'ireo teboka mena amin'ny saritany ireo dia izay daholo. Ary ilay volamena milanja 581 kg raika amin'ny 7,9 kilao no lazaina fa vokatra tamin'ny taona 2007 dia saika io fanaovana sivan'io daholo ny fomba nampiasaina. Ko raha tazomina zany hoe raika amin'ny 7,9 kilao isa-taona avy amin'ny sivana fotsiny io zany ny volamena vokatra ao Mananjara. Ka raha ataontsika hoe 30 € ny iray grama dia azo heverina fa tafakatra hatrany amin'ny 18 millions d'euros any ho any, izany hoe 244 milliards de francs malagasy any ho any ny mety ho vokatra volamena avy ao Mananjara. Afaka ataontsika miaraka ary ny kady 30 € ny iray grama, izany hoe 420 000 francs malagasy eo eo. Dia raha mahita 581 kg raika amin'ny 7,9 kilao, izany hoe 581 000 grammes. Dia raha ampitomboina ny vidin'ny iray grama io dia mahazo io miliara maromaro ny resahako teo aloha eo. Dia mbola ny sivana modely faefatra izay lazavaiko teo aloha ihany no ampiasaina amin'io isa resahako miliara maromaro io. Fa ny fanontaniana petrako dia hoe raha ohatra ary isika ka miditra amin'ny lafiny fikarohana ka mijery an'ilay sokajy voalohany sy faharoa sy fahatelo dia ohatrinona ireny vola mety mba ho azy sika amin'iny faritra Mananjara iny noho ny resaka volamena fotsiny ihany. Anisan'ny toerana malaza ho be volamena koa i Dablava atsimo atsinanany ny Androvazo. Voatsela ny namoaka voka-pikarohana amin'io faritra io ny tompona andraiky mpanjakana ka nilaza fa misy ny toerana antsoina hoe Mountain of Gold, izany hoe raha dika amin'ny teny malagasy tendrombohitra volamena, izay hita eto ankavanan'ny saritany ny famaritana nataon'izy ireo tamin'izany. Raha napetraka eo ambonin'ny saritany satelita ary ilay toerana ny faritan'izy ireo dia io hitantsika amin'ny saritany ankavia io dia azo faritana mazava etona ilay vohitra lazaina fa Mountain of Gold, izany hoe ilay tendrombohitra misy volamena. Rehefa mampafantatra io toerana io koa nefa ireo mpikaroka vahiny piasan'ny Banque Mondiale tamin'ny conférence tany Terty Frantsa dia nilaza izy ireo nanelanelana ny taona 1901 raika amin'ny 700 sy arivo sy ny raika amin'ny 20 sy 700 sy arivo
dia namokatra volamena hatramin'ny 2,5 tonnes roa faingo 5 tonnes io toerana io, ka ny toerana sasany dia nahitana 205 kilo 500 kilao isa-taona. Dia avy eo maro ny fikaroana siantifika natao tamin'io faritra io, fa saingy-indrisy mijanona olombitsy no mahita ny voka-pikaroana. Koa raha io 500 kilao isa-taona io fotsiny zany no entsika anaovana indray arany kajy, dia averenao ampitomboy ilay 30 € ny gramme na 420 000 francs malagasy, dia raha taony kajy dia hita izany fa mety ahita 6 150 000 € ny vokatra azo amin'ny faritra io na 86 milliards 100 millions de francs malagasy. Mbola tamin'ny taona 1912 27 ihany ilay mpikaroka antsoina hoe Levaty dia nahita fa amina toerana atsimo atsinanany ambany, izany hoe amin'ny faritra avaratsy Madagasikara iny, dia misy toerana ahitana famaritana volamena maromaro. Rehefa nitsadaviko tamina saritany nivoaka taty aoriana nefa 1935 ny makaty ireo famaritana nambaran'ny Levaty dia indrisy fa tsy hitako tao intsony. Dia napetraka eo ambonin'ny saritany geografika geolozika ary reteboka mamaritra ny toerana nahitany Levaty volamena, dia hitako fa misy anara-tanàna antsoina hoe Ambolamena tokony eo amin'ilay toerana. Ho antsika eo ambanja dia jereo ny saritany fa eo amin'ny 30 kilometatra eo ny atsinanana somary mianatsiny kely io toerana io. Dia rehefa nijereko akaiky ny saritany geolozika amin'io faritra io dia ahitana ny karazam-bato atao hoe gabbro izy io, izay no heveriko fa nisan'ireo vato be antitra be indrindra ao Madagasikara ihany koa, izany hoe mila atao ny famaritana ny taonany datation. Ary ahitana ihany koa quartzite eo akaikin'ilay toerana, izany hoe azadino ireo sokajy efatra no lazaiko teo aloha amin'ny faritra Mananjary. Ary indrindra ahitana koa ny zone de cisaillement izay niresahako teo aloha, izay varitako etona amin'ny tsipika tapatapaka mainty. Fe toerana iray manokana heveriko fa tokony ho jeren'ny fanjakana akaiky dia akaiky io toerana io, satria hita ao toerana daholo ihany koa zany ireo sokajy efatra mety ahitana ny volamena ao Madagasikara tahaka ny any amin'ny faritra Mananjary. Mariko etona fa tamin'ny Desambre 2011 2012 aho dia efa nampandre mpitondra fanjakana momba io faritra io fa tsy misy toiny mandrakity androany. Dia izay zay ary tompoko no azoko ambara atao amin'ity VCD 2 ity. Dia araka ny teny fampidirana netiko anefa dia maro ireo otrikairena azo resahana sy zaraina ary ampahafantarina antsika malagasy fa alefatsika tsikelikely zany. Koa indro ary ampahafantariko antsika sady fa ho ao amin'ny VCD fahatelo manaraka izay ho avy ho ela ihany koa dia anazava amintsika indray aho momba ilay vato be atao hoe kimberlita, izay vato mitondra ny diamant na ny diamondra ety ambonin'ny tany, izay heveriko fa mety ho hita ihany koa ao Madagasikara. Voka-pikaroana navoakako tamin'ny teziny nivoaka tamin'ny taona 2010 ihany koa moa izy io, izay entiko zany ho azavaina amintsika amin'ny teny malagasy. Ary iarahako mamoaka miaraka amin'ny fikambanana mozaika izay joro ara-dalàna amin'ity volana May sy volana Jiona ity, ka anangonana antsika irehetra izay vonona sy maniry ifanometanana ampandroso any Madagasikara. Eto am-pamaranana dia ambarako fa anisan'ny vahaolana aingana arosoko ahafahan'ny malagasy tonga dia mahazo tombony amin'ny arenan-kibon'ny tany ny fananganana isa-paritra ny association ASSUM, Artisans Sculpteurs Solidaires et Unitaires de Madagascar, ka ampianarina tsikelikely ny malagasy rehetra izay liana ny fahaiza manao amin'ny fanefena ny vato. Koa makahery antsika rehetra tompoko, izay tsy mahay ny sobika mahay ny fatambary. On ne peut pas tout faire, on ne peut être que complémentaire. Masina ny tanindrazana.